hoe vao tamin'ny taona 2024 vao nalala n'Andriamatoa Rajoelina efa nalala azy ela tao alohan'izay ary fantatro ny fisainany olo tamin'izany fotoana izany fa tena nanana ny finiavana rehetra hanao an'izay fanitsarana ny firenena izay tokoa izy fa ny natongavany teo ny fitondrana sy ny tariny nampiova olona maro ary nampiova azy ihany koa izay ny nampalahelo hoe tsy lay Andry Rajoelina fantatro sy lay no de raiko ny fahasahiny sy ny fitiavany an'le tanindrazany tamin'izany fotoana izany tsony no hitako amin'izao fotoana izao rehefa nahazo an'le fitondrana satria tratra le influence le manodidina sy le fahefana le pouvoir sy ny tariny de lasa ohatran'io ary zay tonga de nisy ny teny teo hoe tsy Andry Rajoelina loatra ozy nanenjika anao tonga de valiko fa mety ny olona manodidina azy ka melohanao ve izy za tsy manameloka ny Andry Rajoelina ary za za tenako manokana rehefa niteneniko zay teneniko ampabe maso aminareo eto hoe efa niteneniko ary nampitaiko tany amin'Andriamatoa Andry Rajoelina zay hoe za de efa namelany zay ampahany zay fanenjehana natao raha n'Andriamatoa Andry Rajoelina zany na ny olona niarany tondra tamin'ny tao za ihany koa misy ampahana fahadsoana mety nataoko zay everiko ihany koa fa tokony anaovako an'izay fialana tsiny zay zavatra zay nena amin'ny alalana honnêteté intellectuelle hoe amby ntsoana son anaovako azy satria araka le namana teo any teny hoe tsisy olona parfait za tsy manenjika n'Andriamatoa Andry Rajoelina tsy manenjika azy hoe satria ianao saika napiditra ponjana nanao mandat d'arrêt saika nanao an'izao ary nahatonga nitsoka ankavalana nandritra ny vanim-potoana lava de andeha hanenjika anao tsy amin'izany tsony ary za komby nitsorana efson de efa manana ny antsontsika amin'ny teny vahiny hoe paix intérieure efa tony zany ao anaty manana an'izay fahatonina anatiny zay satria nahatsiaro fa tsy nisy fa noble le ady zay nedivana na le tolona zay natao ka tsisy anenenako na kely azy ary indrindra tsisy hoe anenjehako olona tahaka an'izao na olona tahaka an'izao fa ngamba efa apaiser ihany koa le climat-ko ao anatin'izay resaka izay ka tsy manenjika n'izanizako fa za kosa zany te ametraka fotsiny aleo ny fitsarana mba hitsara aradrariny sy araka ny tokony ho izy fa tsy resaka politika no atao tsy sokatra mihitsy any anao manjery ozy raha tsy misokatra ny HFF mariako tsara ary ekeko fa tamin'ny taona 2024 zay nanapa-kevitra hoe aleo aloha akatona daholo ny anao manjery rehetra de anisan'ny poro an'izany ny tenako satria nambara tamin'izany hoe anao assainissement fa ny olana ny tsisy le assainissement fa raha ohatra tena natao ny le assainissement de natao tokoa ny appel d'offre sy ny sisy nanaraka ny ara-dalàna sy ny tariny de nikena zay ary tsy voatery 20 ny sokatra fa mety 10 na mety 12 ohatran'izany fa nanaraka ny lalàna za kosa tena d'accord ary antsoroako tanteraka ny teniko tamin'izany fotoana izany hoe katony aloha anaovana assainissement tsy possible zany misy anao manjery 20 mikatona zany misokatra zany pentsoana efson fa tokony nasiana an'izay assainissement zay nampalahelo anefa de nampiasaina ho fitaovana nanakatonana fotsiny le hoe assainissement fa tsy nisy akory ny toyany ka ozy le namana moa ny HFF manina tsy taona anatin'le nitakinareo ny antony de tsotra reo radio valo ny teneniko reo no nahafeny le fepetra hoe volet 1 volet 2 ny procédure rehetra tany amin'ny CSCA tany amin'ny omerta sy ny tariny fa ary ny vory reo olona reo ary nefa noadika dinina ilala noadika dininy syndicat mba tsy ilazana hoe nareo syndicat manao inona moa izy teo alako bika tsy tiako tarena miangatra efa noady adiny reo ary reo nahitana maso zany hoe tia ny dossier-any ara-dalàna tanteraka zay ny antony fa raha ara-dalàna tanteraka nahafeny volet 1 volet 2 sy ny tariny HFF arabasoa rabatsara de raisina atao anatin'le groupe zay takina ny fanokafana azy ihany koa manahak'izay PDS mitety faritany ozy sahady ary tonga de mifandray amin'le fanontaniana teo hoe Soenita manjary lasa miraviravin-tanana fa efa misy ny manao fampelezakevitra melohan'ny fotoana marina loatra tena marina loatra ary antsona ny Soenita mihitsy amoazana azy mihitsy hoe manaova rappel à l'ordre fa raha ozy nareo hoe mety zao zavatra zao de ndahoary ataontsika amin'izao zavatra zao zany de foanana fotsiny le ray volana fampelezakevitra araky ny lalàna napetraka de ndao afaka manao campagne dolo de manomboka zao zany fa tsy mety kosa satria hoe candidat mpanjakana ve nao na candidat ny antokony fanjakana ve nao de afaka manao ny zavatra ataonao io nefa ny sasany tsy mba afaka fa tokony afaka manao daholo égalité des chances araky ny napetratsika teo zay nga mamafitana ahoana ozy ny asany antsoroany andavanandro zany koa ne de olana goavana raha ny tena tokony ho izy zao de tokony zay manko manahirana amin'ny tondro zotro io ihany koa ny resaka PDS tsy nambarany io mametra-pelana sa tsy mametra-pelana de lasa manahirana be eto Antananarivo tokoa zao zay arahantsika mahita ngeny tsy feteza ny tanàna ny fampitehany tanàna ny loto ny fofona tsy resantsika intsony ny fitoanany fifamoivoizana ny lalana simba eran'ny tanàna fa tsy zay intsony ny asan'le PDS fa lasa manao campagne électorale izy zany hoe tokony misy défaillance constaté anao zany tokony tsapa zany hoe tsy manao le asany le filohan'ny délégation manokana tokony esoriny eo amin'ny toerany
fa zany zao tokony voafetra ny code électoral ihany koa zany fa mbola misy défaillance an'le senita misy tsy fahombiazan'le senita tokony anairana akaiky ary ampanenona la close mihitsy hoe mba jereo trangan-javatra io fa tsy mety kosa satria ny PDS tsy voalazan'le feuille de route tokony mametra pialana fa raha ny lojika ny etika politika fotsiny kosa aloha dia tokony mametra pialana andray andiana antso farany ary isika lalatiana arakotondraza fa miaraba tompoko somary atao ambanimbany le radio akaikinao somary fitipitinina ihany fa ohatra mbola betsaka le ao ambady ia mankasitraka anao nametraka izay fantamarina izay amalo ny vahintsika avy eo fa raisina ny antso manaraka raha efa misy vonina ny 033 17 503 78 ny eo amin'ny telomalo efa vonina dia raisina avy hatrany ary miaraba tompoko somary atao ambanimbany le radio akaikinao misaotra tompoko ia mandray ny antso manaraka indray sika sa rehefa misy vonina ao amin'ny 033 17 503 78 miaraba tompoko mbola tsy vonina alefatsika ny atao amin'ny telomalo raha mbola tsy vonina ny anasika allo miaraba tompoko miarabatsika pian'ny fréquence plus teknologisana dia tamin'le aloha finiavana ny feuille de route dia ny préfet zany mbola nandeha dia ny mandra maraina ny ena ny famakafakarana dia ny madame Lalatine sy Pierre Rizana dia ny ena tamin'iny dia fa madame Lalatine sotoro an'le signature feuille de route tamin'izay dia nalefa mandra maraina le radio fa am'le famakafatana ka sura fa nitinantoka tamin'iny zany Lalatine no tsy dia nakafily le rompitona indrindra fa président Rajoelina dia hatramin'izay zay zany azafady afaka averinao kely efa tsy azoko rehefa notanina fantanenao zany alohan'ny soravina an'le feuille de route dia tao fleFM aloha tamin'izay nandefa somanina aloha nandefa le famakafatana mandra maraina hoe siniava sa tsy siniava
tao karle taona dia reo lasany sisia zao dia maolita